Ahoana Marina. Tanana Efa Zatra Mitsotra io, ka tsy afaka ny Hivokona Intsony. Ity no fitondrana kitoto sy mpangalatra indrindra tao anatin'ny 80 taona. Tanteraka tao anatin'ny 3 taona, fa tsy miandry 5 taona akory ny adalana rehetra tsy hita tamin'ireo mpitondra ny fanesy. Raha halatra volam-bahoaka aloha dia tompon-daka tanteraka ary tsy manana ena maso intsony na itampoko itam-pirenena aza izany. Tsy mbola nisy laza tsara azon'izao fitondrana izao tao anatin'ny 3 taona izay nitondrany ny firenena, ary efa hatrany amin'ny teteza mita izany laza ratsy izany. Aintsika rehetra tsara ngamba ilay fomba fitenenana malagasy hoe tanana efa zatra mitsotra io, ka tsy afaka ny Hivokona Intsony. Hatrany ambany ka hatrany ambony, feno afera, tsy hitanao anoha amina fanodinkodinana volam-bahoaka. Aintsika tsara ihany koa fa vary sy menaka alatra tao amin'ny Macro no nanaovana oeraoera teto tamin'ny fotoana ny teteza mita. Nambara fa vary mora sy menaka mora, kanefa dia varotsy ny sasara ny mpitondra akory tamin'izany no namidy sy natobaka teny amin'ny vahoaka. Tsy nahamenatra azy ireo ny namita bahoaka tamin'izany satria izay ilay TGV aingam-pandeha amin'ny fampandrosoana araky ny nolazainy. Izay ilay toetra raiky tapisaka hatramin'izao io, ka tsy mahagaga raha leo ny sofintsika vahoaka miaino fa alatra volam-bahoaka atsy, alatra volam-bahoaka ary. Aza dino fa efa nisy tetony hoe teti-bola ana androm-panjakana nalaina de nambara fa nalefa tany atsimo. Raha tena tonga tany amin'ny vahoaka tokony antefany tokoa moa inona ny olana? Na ny biankoary miaiky fa feno kolikoly ny anivon'ny ministera araky ny nambaran'izy ireo tamin'ny tatitra farany. Volosany hatramin'ny vitin-katsemboandra malagasy ankehitriny. Tsy misy rara iny izay retraite na fitrondronom-bahoakany fa ny fahasahiranany aloha no hitany, ka na iveriny io na tsy iveriny tsy raharahany. Fa ahoana marina e? Hoy mantsy ny fanazavana hoe fa dia mandray 25 millions d'ariary, zany hoe 125 millions de FMG zany UDG knapsa io. Tsy vitan'izay fa mbola etoana ny hofatranony 11 millions 471 000 ariary isam-bolana, zany hoe 57 millions FMG zany ny trano. Tena mba eritrereto hoe trano ohatriny ahoana zany, 57 millions de francs zany ny ofany ao Madagasikara. Satria misy trano tena farak'izay tsara fa raha be indrindra 20 millions 25 millions meublé ny ofany. Fa ity zany trano inona io ofany 11 millions 471 000 ariary io par mois, akoatra ny prima isan-karazany izay raisiny. Mazava amintsika rehetra angamba ny fanazavana izay nataony teo izay. Tsara ho marina aloha fa io knapsa io sisa no hoany mba orinasam-panjakana mahavelo tena, kanefa ankehitriny tsy riritina ny vola ao aminy, ary andrajoelona mihitsy aza moa no isana aneo izany ny volana janoary tamin'ny taona 2024 iny, fa misy 300 miliara ariary ao ahafahana manao ny tetikasany. Fa nakaiza ilay fampanantenana hoe tsy mila mpambatsy vola mahazatra sy ny hoe efa vonina avokoa ny famatsim-bola momba ny tetikasa. Midika izany fa lainga be io no lazainy io. Taperina sy aringana avokoa ny orinasam-panjakana rehetra tao anatin'ny 3 taona, miariary ny fanatanterahany io tetikasa famonoana io orinasam-panjakana io. Ny ary Madagasikara efa potika sy rava nanomboka tamin'ny teteza mita, ary io maty tanteraka sy novaina anaran'io. To misy ambadika anomezana tsikelikely azy ho an'ny tsy miankina mihitsy aza. Nanana fiaramanidina firy isika tamin'ny taona 2024, dia firy zany amin'izao? Ny jirama moa mitsipozipozy, saingy mbola misy anireny ampamoaka, fa vola be 1 miliara mahery ny fampizarany ny mpitantana. Izany no fitondrany any Rajoelina tao anatin'ny 3 taona izao, ary efa hatrany amin'ny teteza mita izany no nisongadina. Izay ilay hoe
Tanana Efa Zatra Mitsotra io ka tsy afaka ny Hivokona Intsony. Dia hoy ny antoko PSD hoe zao tsika dia afaka miteny fa tsy misy zavatra voahomana akory fa bluff daholo. Ilay vola milazaina fa efa vonina quelque part dia tsy misy fa mbola volan'le FMI sy Banque mondiale no aratsiana foana no andraindraina ary ny tsy fahatongavan'io vola io no mahatonga atsika tsy afaka manao inina io satria ilay filoam-pirenena zay miandrandranyio mihitsy no nilaza fa tsy mila an'io satria na 2030 na 2050 na 2060 raha mbola io ihany no ampiasaina dia tsy androso mihitsy Madagasikara. Hany ka volan'ny vahoaka malagasy no ahodikodina tsy hoe ho an'ny fitondram-panjakana akory fa ho an'ny zareo mianakavy eo amin'ny fitondranao ohatra ny volan'ny knapsa zay ataony izy mianakavy amin'izay tiavany azy ao ohatrany hoe volany manokana anefa latsakemiko ny vahoaka madinika rehetra zay niasa teto Madagasikara. Mazava amintsika rehetra angamba ny nambarany teo. Ny lainga sy ny fitaka sy ny tsy fahatanterahany tetikasany anjarany no mivakiloso miasa saina amin'izany satria izy no nampanantena izany tamin'ny vahoaka fa ny tena loza dia ity atsemboam-bahoaka anaparana ny tsy fahaizana mitondra tena mendrika sy modely ity. Averina eto ity fanazavana nataony Ramatoa ny Irso Erinaivo ity hoe tairikany hoe vola latsakemboka tena hoe latsaky ny emboky ny atsemboanareo latsakemboka ny atsemboanareo nalefa tao amin'ny knapsa mba neritreretina hoe ho ampiasaina hiatrenareo ny retraite raha mitoy io ka lasa fahity io knaps io dia mba imagine firy million ny mpiasa malagasy tsy hanana retraite. Marina mihitsy izay voalazan'izay. Vidiny atsemboany no arotsaka tsy kelikely isam-bolana mba hitsinjovana ny fahanterana ao amin'ny knapsa io. Raha atao kajo faran'izay tsotra mako dia mety mba mahavita ny ampahany kely eny fa navidina sira sy menaka fotsiny aza amin'ny fiainana ao an-tokatrano ny vola esorina amin'ny karama isam-bolana ka arotsaka any amin'ny knapsa io. Ny vahoaka efa sahirany mijaly mba hitsinjo ny fahanterana kanefa dia mahagaga fa ny mpitondra indray no mitsiritra sy mangalatra izany ao amin'ny knapsa. Tsy vitan'izay fa natao tokoa ny fanadiadiana ateo amin'ny italen'ny knapsa io saingy hatreto dia atreo tokoa ny vaovao azo farany momba ny tena zava-misy marina amin'izao dia ity ny vaovao ray. Dia zao zany dia zay knapsa zay nanao tantely afadrakotra ny vola ao amin'ny knapsa dia andeha hialokaloka aty ivelany. Zany foana zany ao Madagasikara ao modimodina nampanatsona en fait zany modina nampanatsony Bianco anazy dia neritreritra zareo hoe iso calme tsika mianakavy andao mody ampanatsona dia amin'izay ireo mangina dia avy eo tonga dia ampiritsihana fotsiny eo. Tena marina tena mba eritreretra inona zany ny recourtsika ny olona mandeha manao tantely afadrakotra ny volam-bahoaka mody tazomina tapakandro amin'ny fotsiny dia avotsitra. Normal reny mpangalatra koa izay tratra reny tonga dia tapahany zareo ny tanany dia nefa ny akonina lainy tapaka ny tanany. Ty olona ty zany nangalatra vola be antitra ataoko hoe nangalatra satria izy nanome an'io amin'ny mamy Ravatomanga sy ireo olona rehetrarehetra izay niara-nangalatra taminy dia andeha hialokaloka aty ivelany aty fotsiny dia ilaza hoe zay marary oyaoy. Mazava amintsika rehetra ny fanazavany teo dia toy izany foana ny fomba fiainana amin'izao fitondrany izao. Ny raharahaba mososeta ny sorona ny ministra dia iny fanangina atreo ny raharaha tahaka izany ihany koa ny raharaha écran plat ny sorona ny ministra dia samy vita. Ny fitondrana izay tariny rajoel vakivava hatramin'ny cour de compte fa misy fanodikodinam-bola azo tamin'ny covid-19 fa mba inona ny toyiny fa samy mangina eto isika. Ny fahanginam-bahoaka io mihitsy no ararotin'ny mpitondra satria fantany fa reraky ny mividy savony 700 ariary isaky ny singany ny malagasy sy ny menaka iray alina ariary
ka tsy hetsika mihitsy na inona ataon'izy rehetra eo. Izay voky de miala, izay atrano no fomba fiasa tao anatin'ny 3 taona. Soa ihany fa mbola eo ny mpanohitra sa mamaky-batsilana ny alatra bevava tahaka izao io. Raha tsy nisy matsy ny ampamoaka tahaka ireny dia mazava ho azy fa samy sintona izay elainy amin'ny vidikatsemboam-bahoaka io ao amin'ny knapsa ireto mpitondra ireto. Tsy tongatonga ho azy arak'izany ny fanoloana ny DG-ny knapsa io tamin'ny volana marsa ny taona 2024 nataony ireto mpitondra ireto ka nanoloan'izy ireo olona kaiky azy fa mba anaovany tantely afa-drakotra ny latsakemboka izay ataon'ny mpiasa malagasy ao amin'ity orinasa ity. Io raha teo ny orinasa izay nolazainy rajoelona fa mbola misy vola ka afaka ampiasaina tsara toy ny fanamboarana sy ny fanatanterahany ny tetikasany, fa ny ambiny matsy efa fahity avokoa. Vary sy menaky ny magro izay tsy asembohany sy tsy nisy ariary ny drakory aza, tsy nahamenatra azy nangalatra sy namitaka vahoaka tamin'izany, fa hoe vary mora sy menaka mora avy aminy tamin'ny taona 2024 ireny. Lôzika raha mora satria alatra sy tsy nisasarany. Tanana Efa Zatra Mitsotra io ka tsy Hivokona Intsony dia io tohizany amin'ny latsakemboka isam-bolana ataon'ny mpiasa ao amin'ny knapsa io ankehitriny dia mbola anantena fanosoan'ny firenena sy ny fiovana fiainana avy amin'ny any ve, kanefa ny volanao azy ity angalariny dia izay ve ny hoe omeo mandaha efatra izahay hitantanana iny firenena? Fa ahoana mariny? Ahoana mariny?